Indray ary tokoklasy tokovavy tonga sindray ato anatin'ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Manasa antsika mpanajana anaraka ny andinindinin'izay fampalalam-baovao izay sabotsy moa ny andro anio ka eo ireo hetsika marobe izay nisongadina indrindra tamin'iny herinandro iny. Fa mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia ny andininy politika avy hatrany eo amin'ny pejy politika avy hatrany no endrikisantarana ny fampalalam-baovao. Mahakasika ny raharaha maran'ny arisy tonga eto Antananarivo ireo delegation nijery fotony ny raharaha mahakasika ity solombavam-bahoakan'ny ankazo abo ity. Fantatra ary fa mbola tsy misy ny fangatahana ny fanalana ireo zo ananany amin'ny maha solombavam-bahoaka azy. Ny herinandro avy izao kosa no endrasana ny tatitra eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Efa tonga eto Antananarivo ny delegation avy amin'ny antenimiera-pirenena ao anaty vomera misana ny fanadihadiana mikasika ny raharaha ankazo abatsimo. Ny alatsinainy sy talatalasa teo no nanao ny asa fanadihadiana fotony ny tany ankazo abatsimo misy ny depute maran'ny arisy ny vomera parlementaira. Ny herinandro avy izao no hanao tatitra eo anivon'ny solombavam-bahoaka ny vomera. Tapitra tamin'ny afaky maro tokoa moa izany ny mission izay nataon'ny enquête parlementaira tany ankazo abo. Efa tonga eto an-toerana androany daholo ireo depute 20 nandray anjara tamin'ny io enquête parlementaira io. Ao anatiny zareo amin'izao amintsika miteny izao a manao ny rapport ny asa izay nataony tany a mino aho fa amin'ny herinandro ambony a dia ho sometiavan'zareo amin'ny birao maharitra ny vokatry ny dian'zareo tany ankazo abo. Dia raha ny procédure tokony andehanana aloha zany de hoe rehefa azo ny birao maharitra ny rapportny zareo a dia entina eo amin'ny assemblée plénière andraisana fanapaha-kevitra zany. Inona moa ny fanapaha-kevitra azo raisina amin'io fa de hoe tokony hisy résolution manokana mikasika ny hoe fehinkevitra zay nenty ny commission d'enquête parlementaire de andraisany besiny maro fanapaha-kevitra zany. Nosoritany mpapaka teny eo anivon'ny antenimiera-pirenena fa hatreto dia tsy mbola nahavoray ny fangatahana fanesorana ny zotsy mahamaty manota ny depute maran'ny arisy ny birao maharitry ny antenimiera-pirenena. Misy procédure rahana zany amin'ny règlement zany règlement intérieur na ny loi organique amin'ny fehin'ny assemblée nationale. Ny zavatra miseho zany a dia ny ministère public zany dia anoratra raha tena hoe tokony anoratra ty amin'ny birao maharitry ny antenimiera-pirenena mangataka ny leve ny immunité parlementaire ny député anankiray na ataontsika hoe kany maran'ny arisy io zany. Rehefa ao anatin'izay raha vao mandeha zay zavatra zay tsy maintsy miafara any amin'ny vote ny assemblée nationale zany. De ao amin'io vote io amin'izay no mamaly an'le resaka hoe tsy ho levena io a na ho levena io ka ny lalànantsika zany dia roa ampahatelo ny solombavam-bahoaka raha manaiky ny anesorana an'io immunité io a dia esorona zay dia mandeha zany miseho any amin'ny fitsarana any zany a ny député voankasiky n'iny zavatra iny. Andraisana arak'izany ny tatitra taterahan'ny vomera parlementaira misana ny fanajaitsiana ny raharaha maran'ny arisy.